Daholo an! Ny entiko anareo indray an dia ato amin'ny en ligne izany en ligne shop izany an. Ireto izany ny zavatra ny prix ana entana hitantsika ato amin'ny Temu. Izaho izany mbola tsy mpiditra tato fa ato izany no sendra mba hitako. Ary ireto daholo ny prix ho an're- ho anareo izay any Madagasikara any na aiza an, ireto ny prix ana poketra. Ohatr'izao ilay poketra masosotra kely ireny an, mahafatifaty moramorana kely. Itony izany ohatran'ny hoe arnaque Madagascar nefa tsy izy. Hitantsika amin'izao ny prix-ny. Tsy moramora anie mitady an'izao cinq euros izao e. Sao dia heverinareo hoe aty mora zavatra fa lafo ao aminay ilay izy aloha mividy an'itony. Itony izao cinq quatre euros nefa zavatra kely io. Dia ohatr'izao an, itony ilay basikety poketra an, dia ohatr'izao an, ohatrohatr'izao izao ny poketra, karazana style be dia be an. Dia raha ohatra hoe ianao izany hitady hijery make-up indray tsika ohatra. Make-up, make-up. Dia ireto indray ny prix ana make-up. Ho anao aho izany izay liana dia afaka mba manontany an'ahy eto raha ohatra hoe ianao liana izany hoe ity mba tiako hananako. Fa mandefa azy aloha mety hoe sarosarotra an, fa lafo ny frais no tiako tenenina ireto ny make-up ireto an. Jetijety zavavy an! Ireto ny make-up, hitantsika amin'izao ny prix-ny. Lokomena, Izao, izao, izao. Be dia be ilay site an, fa ito izany no hitako eto aloha dia dia ito mba nandramako nividianako zavatra dia izay. Ohatran'ny hoe kiraro indray no tianareo ataontsika alakilaka ilay izy. Ataontsika haingankaingana. Itony ny tenisy an, itony izao ny kiraro aty ny prix-ny an. Hitantsika amin'izao ny prix-ny an, raha atao en ariary izy ity izany tena misimisy ihany. Itony izao raha vidiana eny an-tsena eny eo amin'ny cinq mille raha misy arany. Dia ohatrohatr'izao ny karazana. Misy pointure ilay izy an, ohatra hoe pointure izay omby anao. Itony izao aty dia efa trois euros nefa ny any amintsika any an, Madagasikara any mety mora. Dia izay, be dia be izany zavatra tianao jerena ohatra ny hoe ohatra hoe akanjo raoby, izao izao été an. Dia ireto indray ny prix ana prix ana raoby satria ety izao dia efa mijerijery an'itony indray aloha izao. Aty izany efa hanomboka été afaka atsy ho atsy, afaka herinandro eo. Fa ny andro efa mafana na izany ary. Ohatr'izao ry reto a, ohatr'izao lazainareo fa hoe aty mora zavatra fa tsy an-jaza koa ilay dix euros izany e. Ohatran'ny hoe mitady vola Madagasikara isan'andro ihany izy io. Fa heverinareo hoe mora hoe aty mora zavatra fa oay. Dia izay izay angamba ny azoko atolotra anareo an. Ireny, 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 ireto ny raoby a, ireny, ireny, ireny. Tena be dia be ilay site fa mila mijery koa, ny sasany mora, ny sasany lafo, ny sasany misy misy réduction arakaraka ny fa. Dia ohatrohatr'izay an, fijerena site fividianana zavatra amin'ny internet an. Izaho izany aleoko mijery amin'ny magasin fa tsy fidiny aho izay no mijery eto na hoe misy zavatra hitako tampoka tiako an, dia izay. Dia izay izay ry reto fa araho foana ny pejy an, dia zarao an, raha misy zavatra tianao kosa anefa dia afaka miara-mijery tsika dia hitantsika eo ny atao hoe ohatrinona ny frais sy ny sisa. Izay fa mazotoa daholo.